tena leo arangatia neny hitatreo tsy fombiaza ity vaolana tena ilaitsika ty inona indray ny andrasana ny hoaviko manolotra anao ny vaovao faly tafahoana aminao indray amin'izao takariva izao ary mankasitrika anao an-trano manjoy ny fahita lavitra MATV ampanajana no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao araka ny nambaran'ny fikambanan'ireo miaramila sy zandary misotro ronono na ny 2AM dia efa nanomboka tamin'ny fitondrana teo aloha izy ireo no nitaky ny fampifanarana ny indisy ny karama raisiny tady baovao. Tokony tsy avadika fitaovana politika ny fitakinay mikasika ny fampifanarana ny indisy ny karama raisinay araka ny nambaran'ny fikambanan'ireo miaramila sy zandary misotro ronono na ny AM. Efa nanomboka tamin'ny fitondran'ny filoha teo aloha Ravalomanana no nanaovana izany fitakiana izany. Setsika nataonay hatramin'izay fitakiana le alignement izay nataon'ny président Ravalomanana tsy mifanaraka tamin'ny indisy ny karama tao anatiny. Dia nisy ny 2009 teo anatin'ny Tezamita dia niteny Tezamita mbola tsisy vola zao fa amin'ny 4e république tonga amin'ny 4e république nanantona amin'ny président eriteny avoloha mihitsy zay dia niteny izy ho réglena anatin'ny fotoana foy le izy tsy nireglena nefa le izy dia natonga hetsika be zay natao hoe hetsika nahery vaika zay nakisamborana na mihitsy moa tamin'izay fotoana zay avy eo nefa nisy nalamina ihany le izy nakany amin'ny finance zay tamin'izay fotoana zay nakarina keny dia nakeny amin'ny MDN nisy zany niresahana atao tamin'ny zavatra eo mamy resaka problème amin'le fitakiana le resaka politique satria efa nisy fiaonana tamin'ny ministère amin'ny folo alina tamin'ny général Benin no misy atao efa tonga teny ny ministère amin'ny solitaine amin'ny finance ny SG mihitsy ny tonga teny niaraka dia ny MDN solitaine anakenina izay koa solitaine anakenina tao anatin'izay zavatra zany nanaovana an'le hoe isy projet de texte ho avoaka tamin'ny fotoana io tao aorinan'io moa zany nisy aletsika 73 député io tsy mivoaka le zavatra ahoana moa rehefa tsy mivoaka kosa vele izy soany eny takinay dia miatsy nakeny amin'ny 73 député zay tamin'izay fotoana zay iny indray ny sahala nasotra amin'ny fitondrana fa hoe izy hono no manakaramana fa tsy amin'ny fitondrana zay tsy problème anay zay manakaramana reo sinanareo fa le soany eny takinay. Efa nisy ny fiaonana tamin'ny volana septambra teo ny resana mikasika ny volavolana rijanteny avoaka andrasana ny fitsanganan'ny vomiera andinika mikasika izany. Le izy zany dia zao efa misy fiaraha-miasa amin'ny finance zany le commission ka raha sanatry tsy mivaly azonao raha sanatry tsy mivaly hoe inona matonga izy blocage dia izay tsy maintsy hetsika verina indray le hetsika an-dalambe nataonay tamin'ny anina iny ary zay mahalala ny ataonay tsy hanelingelina mivoaka satria mivoaka ao anatin'ny fahasarinana amin'izao fotoana zao fa tolona miaramila zandary moa ainay mandamina anazy manao an'izay zavatra eran'ny lalana. Anisany takindreo miaramila sy zandary misotro ronono ny ampiavaka azy ireo arakaraka ny graty sy ny indisy milaza ny anatotosa fidinana an-dalambe ny AM raha toa ka tsy mivaly sy ny fitakiana izy ireo. Mankalaza ny 2025 taona ny OTME na ny sampandrara miaramila eo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika misahana ny fifandraisan-davitra nisy ny fanamariana izany ny faran'ny herinandro teo eo amin'ny sariny Tsira Kotorsan. Isany andraikitry ny OTME na ny sampandrara miaramila eo anivon'ny fiadidianan'ny Repoblika misahana ny fifandraisan-davitra ny mandrindra ireo fitaovam-pifandraisan-davitra ny fanjakana ary miara-miasa akaiky amin'ny ministera mifampiroboroboana ny atao arakajy mirindra ny positra malagasy ny fifandraisan-davitra. Anisany mampiavaka ny OTME ihany koa ny fikirakirana ny caméra de surveillance ary maro fa asa no nisy arany toy ny tamin'ny fandalovan'ny Papa François eo ihany koa ny nampiasana ny COVID-19 nandritra ny firongatry ny COVID-19. Feno 20 taona amin'ity taona 2024 ity moa ny OTME ka nisy ny fanamariana izany izay natao ny faran'ny herinandro teo izay natomboka tamin'ny fotoam-pivavahana ary nitohy tamin'ny fanokanana ny tsangam-bato fa 20 taona. Stratégique ny OTME satria fantatra roa araka ny tenen'ny Andriamatoa DG sy Andriamatoa ministre izy rahalahy fadimbo fa zava-dehibe tokoa ny transmission amin'izao fotoana zao ary tsy afenona fa ny filoham-pirenena dia tena mametraka défi ngeza be anatin'ity hoe resaka développement numérique. Anisan'izany ohatra ny resaka digitalisation izay tena ambaindainy ary tena ataontsika hoe kitro ifarany fampandrosoana eto Madagasikara
eo amin'ny raharam-pirenena na eo amin'ny tafika zany na misetra samihafa zany satria ny filoham-pirenena dia laza mazava tsara fa raha tsy mipetraka io digitalisation io a dia overy fotsiny ny herintsika rehetrarehetra na ny amin'ny université io ao amin'ny fandoavana ny bourse mpianatra na ny fandoavana ny eny amin'ny teny mpiasa na ny fandoavana ny karama sy ny sisa satria tsapa tokoa rehefa natao ny kajikajy dia be dia be ny volam-panjakana very noho ny tsy fampiasantsika teknôlôjia noho ny tsy fampiasantsika digitalisation. Manampy amin'ny fanaraha-maso amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto Antananarivo ihany koa ny OTME amin'ny alalan'ireo caméra de surveillance izay ananany izay rahany miasa amin'ny zandary sy ny polisy-pirenena. Notontosaina androany ny fankasitrahana sy fanaovam-beloma ireo zoky ray aman-dreny mpiasa andeha hisotro ronono amin'ity taona 2024 ity eo anivon'ny anteny miram-pirenena. Notolorana fanomezana sy takelaka mari-pankasitrahana izy 12 mianadaimianaka ho mari-pahatsiarovana. Fisaorana sy fankasitrahana tamin'ny asa sy ny soa vitan'izy ireo teto amin'ny anteny miram-pirenena sy ho an'ny firenena no natolotry ny sekretera jeneral Randriama Fanjary Calvin sy ny filoha lefitra Rasolondratovo Honoré. Noho ny finiavana fahamatorana ary fitiavana naseho an'izy ireo dia nirasoa azy ireo ihany koa amin'ny adidy hafa mbola miandry. Fisaorana sy fanentanana amin'ny fitiavana sy fanajana ny asa ho an'ireo mbola perinasa kosa no navaliny solotenan'ireo andeha hisotro ronono. Araka ny fampitam-baovao nataon'ny Ministeran'ny Fahasalamana dia mbola tsy misy eto Madagasikara ny karazana Covid-19 Delta sy Omicron. Manisy ireo vaovao nitaparitaka tamin'ny tambazotra tserasera ny eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Tsy mbola misy eto Madagasikara ny karazan'ny Covid-19 Delta sy Omicron ary ny fampitam-baovao nataon'ny Ministeran'ny Fahasalamana mbola ny Alpha sy ny Beta hatreto no voamarina fa miparitaka eto amin'ny firenena araka fanambarana nataon'ny Dr Zafimaritratra Rado tale jeneraly misana ny famatsiana ara-pahasalamana eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Tsy marina araka izany ny filazana fa efa misy ireo karazan'ny Delta sy Omicron ireo eto Madagasikara. Manitsy avy hatrany ny vaovao niparitaka tamin'ny tambazotra tserasera ary voalasa fa vaovao novoisin'ny toeram-pitiliana iray lehibe tsy miankina eto Madagasikara. Metoy ny fiarahana miasa amin'ny toeram-pitiliana lehibe iray eto Madagasikara araka ny fanambarana nataon'ny tompony andraikitra eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Etsakilany efa nahazo fitaovana fitiliana ireo karazana maro amin'ny Covid-19 i Madagasikara. Mitetina $3 ny vidin'io fitaovana io. Ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia manamafy fa manara-maso akaiky ny fivoarany aretina Covid-19 ny fanjakana miantso amin'ny famelona hatrany ihany koa ny ministera mba hiadina amin'ny fipariahan'ny valanaretina ajany ireo fepetra sakana sy ireo fepetra ara-pahasalamana napetraka ny fitondram-panjakana izay manentana ihany koa amin'ny fanaovam-bakisiny sy ny fisotroana CVO. Miisa 40 ireo namoniainy tao anatin'ny herinandro vokatry ny valanaretina Covid-19 araka ny tatitra avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Tafakatra 47 no izany no namoniainy vokatry ity valanaretina ity teto Madagasikara. Raisy 500 kosa ireo tranga vaovao amin'ireo fitiliana miisa 707 ka ny 700 amin'ireo no mandeha fahasarotana. Eto amin'ny faritra Analamanga ny maro anisa amin'izy ireo izay mahatratra 730 sy 725 amin'ireo marary no sitrana somatsara. Ny fitohanan'ny fiara eto Andrenivohitra amin'izao akatoky ny fetiny Noely izao no arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Herinandro mialohan'ny fety Noely efa hita taratra ny fitohanan'ny fiara eto Antananarivo indrindra amin'ireo toerana be mpandeha toana Analakely iny. Manamafy izany ireo mpamily fitateram-bahoaka izay miditra amin'ny lalana miazo Analakely iny. Nanomboka tamin'ny herinandro iny izany fitohanana izany raha nambarana ireo mpitatitra hatrany. Misy ny embouteillage. Tsy dia misy? Misy. Nanomboka vina ny tena hoe ny tohana ny lalana. Efa elaela. Dia mety mavita firy toro eo zany nareo amin'izao? Ohatra hoe raha betsaka izay tery tsy tapany zave zana ihany embouteillage eo. Dia nanomboka vina zao ny tena hoe embouteillage be? Tamin'ny herinareo tsy dia nisy fa. Dia ahoana ny polisinareo, ahoana ny mavita firy toro amin'izany? 5 enina ihany vitanay isan'andro. 5 enina. Firy andro izay ny tena hoe entsana be ny embouteillage? Tsy mbola tamin'ny herinareo mbola tsy dia nisy misy.
marina kosa nefa fa betsaka ireo toerana izay malalaka ny arabe amin'izao. Ny mpampiasa lalana aza moa dia nanambara fa tsy tahaka ny fety isa-taona rehefa akatoko ny fety tahaka izao ny zava-misy satria hita mbola malalaka hatrany ny arabe. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Betsaka ihany koa ireo mpandeha miazo ny faritra amin'izao akatoko ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izao. Isan'ny zava-dehibe ho an'ny malagasy ny miara-manao fety akaikin'ny havana, antony mahabetsaka ny mpandeha amin'izao. Ho an'ny fitanterana isan'ny mahabe ny mpandeha miazo ny faritra maro eto Madagasikara ny akatoko ny fety tahaka izao satria betsaka ireo mamonjy fianakaviana hanao ny asa ramahanitra ary tsy vitsy ihany koa ireo miala sasatra. Ny miazo ny Toamasina sy Mahajanga-trano no be mpandeha amin'izao. Ho an'ny Kotisy ohatra, raha fiara 520 teo isan'andro no miala eto Antananarivo dia efa tafiakatra 700 izany amin'izao. Efa feno ihany koa ny réservation hatramin'ny 17 volana Desambra izao. Tena be mpandeha zany amin'izao akatoko ny fety zao dia ny Tamatavy sy ny Mahajanga. Dia amin'izao akatoko ny fety zao moa zany raha ohatra ny réservation efa tsy dia misy intsony amin'izao 21, 22 hatramin'ny 23. Tena mitombo be amin'ity fety ity, tena betsaka. Raha tomobile mandeha isan'andro zany mety eo amin'ny raha ny anay manokana aloha misy eo amin'ny 70 isan'andro ny voiture miainga amin'ny faritra rehetra io. Mety mihoatra an'izay. Taloha mety eo amin'ny anay zao taloha mety eo amin'ny 25 eo, 25. Zao mety mandatra 30, 35. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka tokoa no anatanterahana ny fandehanana ho an'ireo fitaterana mba hisorohana amin'ny tsy paritany valanaretina Covid-19. Atsika zany ny momba ny fepetra ara-pahasalamana dia ho amin'ilay ny ao anaty voana dia les gels désinfectants reny ihany zany aloha ny hatreto kasibosy fa momba ny carte vaccin mbola tsy misava aloha mbola tsy misava. Fepetra ara-pahasalamana zany ny amin'ny Kotisy aloha ny hatreto dia ny fanadiovana fiara sy fanadiovana fiara aloha dia efa iny efa mahazatra efa fanadiovana foana ohatran'ilay mahazatra reny. Dia ny fanaovana gel désinfectant rehefa miditra ny voyageur dia misy ny kasibosy izay ihany aloha ny hatreto. Efa betsaka ihany koa ireo mpandeha ho an'ny etsy amin'ny gara Maki Andota-penaka amin'izao akatoko ny fetin'ny Noely sy ny fetin'ny farantaona izao. Niakatra ihany koa ny sarandalana ho an'ny etsy amin'ny tompiantsonana Andota-penaka nanomboka izao. Raha 3 alina ariary ohatra ny azo ny Mahajanga teo aloha dia 4 alina ariary izao. Raha 2 alina ariary tao Toamasina dia lasa 10,000 sy 2 alina ariary. Raha tsy ny lalana ny fiakaran'ny kojakoja ilaina amin'ny fiara indrindra ny vidina kodiaran'ny fiara ireo no isan'ny antony nampiakarana ny sarandalana. Ny trangana von'olona mampalahelo ny alin'ny zoma teo tao Ambatoambo Ambatondrazaka. Mpiambina fiangonana no lasibatra tamin'izany ary lehilahy tsy dia salama saina tsara no nahavandoza. Efa nitanana eny amin'ny mpitandro filaminana ity farany ary misokatra ny fanadihadiana. Tati-baovao Danio Tranusia. Ray mpianakaviana sahabo 3 taona mpiambina fiangonana lehibe iray eto Ambatondrazaka no matinovin'ny lehilahy iray izay voalaza fa tsy salama saina. Nialan'ny zoma tokony tamin'ny 12 alina. Mopera tonga avy any Antananarivo ny maraina teo no nahita ny razana midaraboka amin'ny tany izay mbola miaraka amin'ity lehilahy namono azy. Teny hoe zaho sisy tetady mopera fa tsy vela. Tetady mopera fa tsy vela. Dia zaho no teny hoe andro alina eny tetady mopera akateraka mopera fotsiny fa tsy vela. Dia izay no sisy tonga n'ilay zava-nisy. Dia misy ny tsipirina ny fomanamana teto izy nakapokapoka teto amin'ny grille de protection teto izy dia mbola teto koa ilay fitaovan'ilay gardien grille de protection. Avy eo izy isaka nakare amin'ny garazao tomobile garazao tomobile dia nakapokapoka tamin'ny vato teo izy dia avy eo izy nitsakitsaka izy. Dia rehefa hitako fa tsy hetsika soa izay izy maky izy.
Efa voatana eny amin'ny mpitandro filaminana moa ity lehilahy navanina ny loza ary mitoy ny fanadiadiana. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao, lehilahy iray nitondra moto no niaran-doza ka maty sy tradrano teo Mandromena Andoharano Fotsy sy omaly ariva. Voasambotra ilay tovolahy nanolana ny anabaviny sy namonina faty ny renibeny tany amin'ny tanànan'ny Maridoka Nosbe. Tafekatra 5:20 androany maraina ireo nanatona tobim-pahasalamana manaraka fitsaboana maimaimpoana vokatry ny fihinanana famina sokadranomasina tany amin'ny Fokontany Ampasimandroro commune Ambonivohitry Maintirano. Raha ny fampitam-baovao dia ronina Moniaintsy ary 30 no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Basy Tsiradalana 12 no nisy nanatitra teny amin'ny tobon'ny zandarmariam-pirenena atao amin'ny faritra Moronmanisy taorian'ny fanentanana mahakasika an'iray volan'ny famitsoran-keloka ho an'ireo izay manatitra azy ireny. 12 amin'ireo dia basy gasy avokoa, ny iray kosa Basimborona, misy balavalo ihany koa niaraka tamin'ireo basy ireo. Avy ao amin'ny commune Ambalamanara fitorana no betsaka nanatitra indrindra. Nandray andraikitra ny eo anivon'ny Tafika Antanety raha nahita ny fitarainana mikasika ny tovovavy iray izay lazaina fa nokasihan'ny miaramila tanana. Ankoatra ny fidinana ifotony nataon'ny zandarmaria dia misy ihany koa ny fanadihadiana atao amin'ilay miaramila voalaza narana ao amin'ny tamazotra serasera samihafa. Lehilahy iray izay nitondra moto no niaran-doza ka maty tsy tradrano teo Mandrimena Andoharano Fotsy omaly ariva. Araka ny fitantaran'ireo nanatry maso dia nisongina fiara teo anoloany ilay moto ka notsenain'ny fiara ny fanehatra taminy ary dia voafoaka ka nipitika teo afovoan'ny arabe ilay tovolahy nitondra moto. Ilay moto kosa potika, tsy nisy noraisina ary simba ihany koa ilay fiara nahavodona azy. Olona misa 420 no naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga omaly teny Andranomena eny Ambatonapoka amin'ny lalam-pirenena voalohany iny. Araka fampitam-baovao dia takotsiborosy avy any Tsiromandidy no nifandona tamina fiara fourgon nifandina taminy. Efa nalefa eny amin'ny hopitaly Agera ireo naratra. Voasambotra ilay tovolahy nanolana ny anabaviny sy namonina faty ny renibeny tany amin'ny tanànan'ny Maridoka Nosbe tamin'ny aliny sabotsy 7 ny volana novambra lasa teo. Niditra ankeriny atao amin'ny efitra fandriana anabaviny Jacob Mevalaza ary dia nanolana azy. Niezaka niantso vontsy ity anabaviny saingy avy be niorana tamin'ny fotoana io. Sendra taitra tamin'ny torimasony kosa ny renibeny raika ny 70 taona natory tao ambadika dia nandeha nijery tao amin'ny efitra ka novelesiny Jacob Mevalaza tamin'ny fanoto fitotoana sakay ary dia maty tsy tradrano ilay renibeny izay namelona sy nitaiza azy mianadahy. Nitsaoka ilay navandoza saingy izao tratra izao. Ranga iray no voasoloka nazahoan'olona vola roa tapitrisa ariary tany Sambava. Araka fampitam-baovao dia nanao izay nifaneraserana tamin'ilay ofitany ilay olon-dratsy no resen'ny lahatra ilay rangahy fa raha manome vola roa tapitrisa ariary azy dia afaka ampitomboiny 20 tapitrisa ariary zany. Tonga tokoa ary ny fotoana izay voatondro hakan'ilay volabe amina toerana mangingina. Rehefa tonga tany an-trano ka nojerena nefa dia teo ambony ihany no nisy vola fa ny ambiny kosa dia taratasy avokoa. Efa eo am-pelatanan'ny mpitandro filaminana ny raharaha. Misaona ny tontolon'ny fandrarana malagasy nodimandry teo amin'ny 12 taona ny Michel Dominique Niramiaramanana izay mpandraraha mpitantana ny agence première ligne izay anisan'ny mpikarakara ny foire internationale de Madagascar. Filohan'ny bureau des normes de Madagascar ihany koa izy ary filoha-hevitry ny émergence Madagascar. Tontosany asabotsy teo tetsy Ivandry ny fivoriam-be ara-potoana ho an'ny komity olimpika malagasy. Tonga niatrika ity fivoriana ity avokoa ireo filohan'ny federasiona. Mamintina ny zava-dehibe tapaka teo anivon'ny fivoriana Andriamatoa Arnelina Randriamanarivo, sekretera jeneralin'ny komity olimpika malagasy. Ny voalohany aloha zany dia misaotra an'Andriamanitra fa tanteraka androany ny asehoan'ny komité olimpika malagasy izay tarihan'ny Siteny Randrianasolony haiko filohan'ny komité olimpika malagasy. Ny zavatra nitranga androany moa zany dia ny assemblée générale ordinaire izay fanao isan-taona ary tao anatin'ireny Covid-19 ireny dia tsy azo atao ny mivorivory dia nitanterahana androany zany ny AZO 2020 ary ny AZO 2021 dia atao amin'ny taona 2022 dia androany zany dia nametrahan'ireo membre ny komité olimpika malagasy fitokisana indray ny
comité olympique malagasy tarihana le nasolonaiko sy teny tamin'ny rapport moral, rapport d'activité, rapport de finance, ny rapport financier ny comité olympique malagasy. Ary rapport nazay nataon'ireo commission isan-karazany tamin'ny fanatanterahana ny activité ny comité olympique malagasy. Dia ny zavatra tapaka atao zany dia ny fiaraha-miasan'ny membre rehetra miaraka amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena zay tsy afaka misaraka fa izay atson'ny président foana moa hoe condamné zany ny mouvement sportif sy ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ka ny fiaraha-miasa no zava-dehibe ary ny lalaon'ny nosy zay atao eto amintsika amin'ny 2024 dia tsy maintsy atao eto Madagasikara zany ny fivorian'ika izy amin'ny taona 2024 sy 2025 amin'ny volana janoary ka izay no anaovana antsoavo amin'ny rehetra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny mouvement sportif sy ny fanjakana malagasy. Mbola eo ny lalao francophonie sy ny Paris 2024 inona no mety ho paikady Madagasikara amin'ny alalan'ny comité olympique fanomanana ny ankizy? Ny fanomanana ny ankizy moa zany dia ny comité olympique dia miara-miasa amin'ny fédération tsirairay avy sy ny fédération internationale ary ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ary zay le mbola namafisiko teo foana hoe ny tanjon'ny filohan'ny comité olympique malagasy raha ndre nasolonaiko sy tena dia ny fiaraha-miasa sy ny fiaraha-mientana ary ny firaisan-kina nyreo mouvement sportif rehetra miaraka amin'ny fanjakana mba ahafahantsika mahazo ny tanjona dia ny voalohany zany amin'ny lalaon'ny nosy amin'ny 2024 sy 2025 ary ny atrehantsika ny lalaon'ny francophonie zay atao amin'ny 2024 sy 2025 ny Jeux olympiques d'hiver zay atao any Beijing koa amin'ny taona 2024 sy 2025 ary ny Jeux africains amin'ny 2024 sy 2025 miaraka amin'ny Jeux des Îles. Ny comité olympique malagasy moa zany ary arahana miaraka amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena dia ny fiangavianan'ny fédération tsirairay avy zay nanana championnat de Madagasikara ka atao amin'ireo faritra toa Analamanga sy ny faritra Automatsiatra ary ny faritra Vakinakaratra mba ho foanana zany ny compétition rehetra satria maro dia maro ny valanaretina amin'izao fotoana izao ary matahotra ny partany zany valanaretina zany ka tsy ho aty amin'ny fanatanjahantena mihitsy sanatria no ampitombo indray ny aretina eto Madagasikara koa nanapa-kevitra zany le fédération zay manana ny compétition eto Analamanga, Automatsiatra ary Vakinakaratra fa ho foanana ny compétition. Tontosan'ny faran'ny herinandro teo tetsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny ANS Sapeflo ny fiadinany ho tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja badminton fanadihadiana Norbert Kotomalala. Mpilalao miisa 7 avy amin'ny ligy paritra 3 sy club asivy Analamanga, Vakinakaratra, Antsinanana no tonga niatrika ny fiadinany tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja badminton izay nitotosaina ny fanarin'andro teo ny asabotsy sy ny alahady tetsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny ANS Sapeflo. Na dia teo aza ny fahasahiranan'ny mpilalao teo amin'ny fanomanantena vokatry ny valinaretina Covid-19 dia afaka nampiseho tsara ny fahaiza-manaony izy ireo. Niakatra ny avy teknika hoy Ravalson Zaime filohan'ny fédération. Fanomanana nandritry ny ray volana moa raha tadidinareo dia efa natao tamin'ny ray volana androany ny championnat de Madagasikara junior dia efa nanomboka ray volana zany nanomana ny senior dia natao androany asabotsy sy rapitso alahady ny senior 7-20 ny mpilalao ny soratra anarana dia liga anankitelo Antsinanana, Vakinakaratra, Analamanga ireo no namaly ny antso dia mandritry ny 2 andro moa zany fantatritsika ihany zany ny tokony hitandremana no le valanaretina coronavirus dia natao huis clos mihitsy zany neny ny championnat de Madagasikara tamin'ity indray mitoraka ity efa nampilazaina nanomboka omaly ireo mpilalao ireo hoe izy rery ihany no afaka miditra atao amin'ny gymnase tsy ohatra ny taloha zany hoe nitondra ray aman-dreny, nitondra namana, nitondra zanaka fa ny amin'ity indray mitoraka ity dia efa nahazo alalana zany sy ny fanarahana fa huis clos ny championnat de Madagasikara mandritry nyity 2 andro ity. Nahoana ny lafin'ny fivoarana ny teknika raha hoan'ny skady senior indrindra tao aoriana ny resaka efa tamin'ny 2 volana androandro zareo ireo efa nanao stage bloqué ana 3 andro
zay moa zany no fanarahana tamin'ny fédération internationale sy ny confédération africaine hoe le senior alohan'ny anaovana match na championnat de Madagascar dia tsy maintsy manao aloha training camp moa zany camp d'entraînement ny anarany dia nanomana nandritry ny 3 andro izy tamin'ny volana mahafinaritra zany satria tia ny occasion mba nahafahandrareo nanapotra hoe efa nanomana nge zay nandritry n'izay 2 volana zay ny condition moa zany ny zana mba ho condition any amin'ny international zany na ny volant zay ampiasaindrareo reo dia tena le volant plume moa zany dia ilalovana amin'ny jeu des îles sy match international reny zay zany tena nafinaritra hoe nafinaritra zany hoe samy nanao zay tena farafahaizany daholo le senior tamin'ny team Fadaram-potoana ny fédération naorina ny fedian-tompon-taka Madagasikara azy fariparitana aveo amin'ny taona 2024 mbola tokony anohy zay amin'ny ray volana ohatr'izao ny championnat de Madagascar raika amby 2024 fa double misy double monsieur double dame double mixte ny tokony atao amin'io engany mba ilamina ny momba ny fahasalamana eto amintsika mba ahafahana satria double koa dia ilaina zany tsy tena amin'ny jeu des îles zany dia misy ny double amin'ny par équipe misy koa ny double dia eo zany dia efa afaka manomana ihany moa zany tena marina fa raha tratra sy mety moa dia atao ihany championnat de Madagascar 2021 double eo indray angambanytsika vao mandamina ny momba ny taona 2024 aloha fa ny tena tokony mamarana ny fotoana zany amin'ny ray volana teo amin'ny vokatra dia saika anoram-bahany mpiatroka vetona lamanga ny medaly volamena ny fedina tompon-taka ny Madagasikara on'olon-droa miaraka indray no fandaharam-potoana ny fédérationna amin'ny volana janoary saingy hiakina betsaka amin'ny fivoarany valinaretina covid-19 izany. Iny vaovao ara-panatanjahanteny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana tongava raha tia maty anina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao